Tamin'ny 85. Tao amin'ny RNM. Tao amin'ny douche aho tamin'izay. Dia izay no nandehanan'ny ligne voalohany tao amin'ny radio nalefa. Tsenentsika mitehaka kosa farakely a. José Tsanjanana va? Tonga androany. Mbola tsy nifanena tamin'ny Ramaroson nefa tamin'izay. Mifampitofa amin'ny vehivavy mihitsy ity izy ity. Dia farakely no mifanojotra amin'io zao. Hiaraka. Oh, ataovy izao. An'olona ve? Volamena. Hiaraka indray. Tsy miaizina tonga indray Manamaloky ity fihaonantsika Ho setriny hatramin'izay Ny fiarahana hatreto Ibarika Ity izao efa very fanahy Vaky loha sy velona sento Te hitraka fa tojo-pitahy Ka hivaly izay rehetra efa vita Arovana ao am-po Nalahelo mba nanaraka anao Fiaina mamy arahina hira Ho antsika ho mandrakizay Ka hilefa sy hifanatira Reo ankatso nandravatra-izay Velon-kira avy hatrany aho mantsy Tafaray aranay aminao Ka miratra foana tsy ho atsy Ny fiaraha-po tia mihira Nofidiko satria mamina Nofidiko satria mamina. Mifanay votabota izy io. Dia farakely zany an, farabotabota. Izay hiaraka amin'ny tarika Joie foana amin'izay indray.